Ny autorisation mividy volamena manolotra anao ny logité. Sady mijery logité no misotro dynamique. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant le JT. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Nettoie, manulcha wanon le JT. Nettoie, liquide vaisselle la misiancha, mandarine, citron, pêche miel, pomme verte. Ouais, tu las amidira tsy malefaka tsara volondry. Natura, sady manitra tanora lalandavako kendry Natura ihany kia. Vokatra Natura, manulcha wanon le JT. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Sardine trésor. Manomboka ny logité miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Du bonjour, je suis Tika Tiaby, manulcha wanon le JT. Tika Tiaby, bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, Manoltra anao le JT. Un produit de Chine. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Zoma faharoa desambra valo ambin'ny folo sy roa arivo faly miaravanao tonga soa ato anatin'ny logité eto amin'ny dromina amin'izao takariva izao ny fampalam-baovao no aranao ary dia ireto ny santionan'izay vaovao izay. Manamarika ny seny androany fa tsy misy ny fiandaniana sy fitanilana amin'ireo kandida roa niatrika ny fiodinana faharoa tamin'ny 25 desambra lasa teo. Manodidina izay fifidianana izay hatrany nambarany vondrona Europeana androany fa tsy nahita na nahatratra osika izy ireo nandritra ny fanaraha-masina tao tamin'ny fifidianana ny alarobia lasa teo. Andalana kosa ny fiara-miasa eo amin'ny orinasa Jovena sy ny ministeran'ny Angovo mahakasika ny fitrandrahana herinaratra avy amin'ny riandrano any Volobe ao anatin'ny faritra Antsinanana. Ny maresaka rasa-pirenena na henitra herinandro indray ny fifidianana ao RDC mitaky ny naterana ny fifidianana tsy misy atakandro kosa nefa iroapona any antoerana. Ampivelana hatrany arabanantsika tsirairay avy any tokantrano ary anasanantsika ihany koa anaraka ny fampilaham-baovao hatramin'ny farany. Ireo ny santionan'ireo vaovao arahanao ato anatin'ny tapany voalohany ato anatin'ny actu izao isika dia hiditra avy hatrany ao anatin'ny alainy. Akaiky ny faritana-Antananarivo sy fianaran-tsoka nahazoana vokatra aingana indrindra hoy ireo nivonivoniera mahaleo tena misana ny fifidianana. Arakaraky ny fahatongavany voka-pifidianana eny alarobia araka izany no amoana izay vokatra izay nanamarika ihany koa ny seny androany fa tsy misy ny fiandaniana sy fitanilana amin'ireo kandida roa izay niatrika ny fiodinana faharoa tamin'ny 25 ny volana desambra lasa teo mitatitra izay fanambarana nataon'ny voniera mahaleo tena misana ny fifidianana izay Rozoravaka Merson sy Dolfa Rakotoniena. Efa mihoatra ny atsasanan'olona ny birao fandatsaham-bato no naharaisana vokatra hatreto hoy ny seny aingana kokoa ny fomba fiasa mitany tamin'ny fiodinana voalohany. Mahavita mikirakira voka-pifidianana 510,000 isaky ny 420 ora ny voameram-pirenena mahaleo tena misana ny fifidianana. Na izany aza nanamarika ny seny fa ny faritana-Antananarivo no nahazoana vokatra aingana indrindra manaraka azy avy eo ny faritanin'ny Fianarantsoa no ireo faritra ireo akaiky kokoa. Ny eo amin'ny sehatra nasional raha ny eto-ampelantanana tamin'ny 10 minitra dia birao fandatsaham-bato 5,709 no voaray dia tao anatin'izay dia ny 20,300 amin'izay voka-pifidianana izay dia avy eto amin'ny faritan'Antananarivo avokoa. Ny manaraka ny faritan'Antananarivo dia faritan'ny Fianarantsoa izay 4,9
roapolo sy dimanjato sy arivo amin'ny voka-pifidianana sivy arivo dia avy eo faritany fianaratsoa avokoa. Manaraka an'izay ny any faritanin'ny Tuliana 7 sy 9 sy arivo, faritany Tomasina 8 sy 7 sy arivo, ny faritany Mahajanga 4 sy arivo ary ny faritany Antsiranana 7 sy 9. Arakaraka ny fahatongavan'ny voka-pifidianana araka izany no amoahana azy. No amafisin'ny seny tamin'ny fanambarana androany fa tsy misy ny fiambaniana sy ny fitanilana ary mipetraka ny fampitovian-jo ireo kandida roa niatrika ny fihodinana faharoa tamin'ny 20 desambra teo. Ny seny dia tsy manana fahefana amin'ny vato. Ny seny dia tsy manana fahefana hanafona voka-pifidianana. Ny zavatra ataon'ny seny izay apetraky ny lalàna amina dia ny manangona ny voka-pifidianana, ny manao ny kajy rehetra, mpiasa ny kajy mirindra manambatra ny voka-pifidianana rehetra ato anatin'ny firenena iray manontolo. Rehefa tonga reo le tena TV tena izy ity ny sariny ity ny sariny izay no amarinonay tamin'ity amarinona dia atsitsika hoe tendance zay aloha satria mbola photocopie to mbola sary to. Isan'ny dingana anatin'ny zotra-pifidianana ny fikirakirana ny voka-pifidianana ary milaza entitra ny seny mampifanaraka izany amin'ny foto-kevitra telo napetraka izy ireo dia ny fanaran-dalàna, ny fampiarana ny mangarahara ary ny fandraisana anjarany rehetra ahafahana manatanteraka fifidianana madio amin'ny vokatra ekeny rehetra sy ahafahana mametraka fitondram-panjakana maro toerana mitondra ho amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Amin'izay vaovao ny fifidianana izay dia efa misy ihany koa ny vokatra vonjimaika azo avy amin'ny seny tamin'ny fitora hariva teo. Raha fandatsaham-bato miisa arivo sy iray alina mahery eto no nahatonga ny voka-pifidianana vonjimaika eny anivon'ny seny hatramin'ny fitora hariva teo mitarika amin'ny salanisa 4,70 isanjato na 54,46% ny kandida laharana fahateloambinifolo Andry Rajoelina, 4,70 isanjato kosa na 45,54% ny salanisa azon'ny kandida laharana faha-20 Marika Ravalomanana. Mahatratra 7,70 isanjato na 47,58% kosa araka izany ny tapa-avitran'ny olona tonga ny fidy araka ny salanisa farany izay navoaka ny seny hatrany tamin'ny fitora hariva. Faisan'ireo nahatonga délégation nanara-maso ny fanatanterahana ny fifidianana fihodinana faharoa farany teo ihany koa ny vondrona Europeana. Namafisin'izy ireo androany fa tsy nahita na nahatratra osika izy ireo nandritra ny fanaraha-maso nataony tamin'ny alalan'ny tatitra androany no nanambaran'izy ireo izany sy nanatrika izany ihany koa moa i Pierre-Dina Razafindramanana sy Zo Randriasalama. Tsy nahatratra na nahita olona na vondron'olona nizara kara-pifidianana sy kara-panondro osika mba ahafahany mifidy ny délégation-ny vondrona Europeana nandritra ny fanatanterahana ny fifidianana fihodinana faharoa farany teo araka ny fanambarany androany. Nangarahara ho azy ireo araka izany ny fanatanterahana izany. Rehefa nanontany ny ray tamin'ireo iraka nalefanay anara-maso ny fanatanterahana fifidianana izay dia namaly izy fa tsy nisy proof avokoa nitarainareo olona izay milaza fa nisy fizarana kara-panondro sy kara-pifidianana ary vola. Raha misy manana proof mazava nefa dia miantso izay mba ho alefaina amin'ny ministeran'ny fitsarana izany. Tsikatra izy ireo kosa nefa fa nisy ny fandraisana andraikitry ny seny sy ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny tamin'ny fanatanterahana ny fifidianana ialana amin'ny osika. Manampy anay ihany koa ny seny tamin'ny fanaraha-maso ny fifidianana farany teo. Ohatra tamin'izany nahatratrarana Eurobileta tokana izay nokasaina no zaraina efa nandray fepetra izy ireo tao aorian'izay. Anjara asan'ireo délégation nalefa ny vondrona Europeana anaraha-maso ny fifidianana ny mijery sy manao tatitra mikasika ny fizotry ny fifidianana. Androany no manao tatitra makasika ny fizotry ny fifidianana ny solitena ny vondrona Europeana.
izay aloha tao anatin'ny alaona naraka fisentona vetivety atao anatin'ireto dokam-barotra ireto isika dia miverina eto indray manome ny fampalaam-baovao rehefa avy eo. Tsy malefaka tsara volondry natura sady manitra sy tanora lalandava koa indri natura ihany kia natura ane mora ampiasaina natura shampoing vita avy amin'ny huile de karité sy zavokana nasako ny voloko dia avy eo nosora crème coiffante mba hampalefaka sy hampamandona azy ngaza ihany natura huile de beauté manamandina sy miaro ny fahaterany hoditra natura huile coco voafantina misy fofona olive ary natura huile coco amande douce manala avizanana natura hitany mivarotra rehetra mahazatra anao ny shampoing huile coco olive dia misy fonosana 7 ml ary 16 ml. Le nouveau snack Cricos sont tellement délicieux, croustillants et si bon. Cricos. Disponible pour votre plaisir en saveur fromage, crème oignon, ketchup et sweet style chili. Cricos, complètement craquant. Un produit de Chine. Gucci Manultiano. Gaufrette anankiray. Avy misy crème. Dia gaufrette iray indray. Mbola ampiana crème. Dia gaufrette iray farany mikarepo kely. Tsy misy mihoatra ny frigo Frigo Gucci. Naiza naiza. Aftoana rehetra. Mbola betsaka crème sy gaufrette coco ifonosana lehibe frigo ilay gaufrette tiako indrindra. Amin'ny vidiny 20 ariary sy 20 ariary. Gucci, tous les plaisirs de la vie. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavage kiri ankafizinao. Ny lavage kiri vaovao izay efa be calcium sy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina ento fanany lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinaretan'ny mpianakavy. Lavage kiri ho finaritra ny tontolo andronao. À chacun sa bière. Vau! Tavoahangy plastika PET 66 centilitres. Tonga des points. Noely miavaka miaraka amin'ny Telma araroty fiainam-bidy hatramin'ny 10 isanjato amin'ny finday Telma rehetra. Ny Telma Titan, ny Telma Play, ny Telma Legend ary finday maro hafa koa. Tolotra manakely mandrapahatapitra ny stock. Tonga avaingana eny amin'ny Telma Shop. Telma dia mirary Christmas sambatra ho antsika malagasy rehetra. Telma, safidiky numéro 1 malagasy. Tsy tia manolotra anao. Nancy malefakely, viva moi du
Tutti Fruits misy pomme, fraise, orange amin'ny vidiny 10 ariary. Tutti Fruits mamy sy malefaka oui. Envie de travailler dans les métiers de la beauté? Choisissez Charmel Formation, institut de formation professionnelle de coiffure, d'esthétique et de haute couture, agréé par l'État. Charmel Formation vous propose des formations qualifiantes et performantes de coiffure, d'esthétique et de haute couture. Ne cherchez plus ailleurs. Charmel Formation est l'école qui vous convient. Renseignements et inscriptions tous les jours. Charmel Beauté, en Passapi, l'école de la mode de nos jours. Apprendre, c'est réussir. لما بيك مرانج تسميتي رفيسن ماتيز بيك إسانان ary dia tafaverina atao anatin'ny logité nao amin'izao fotoana izao avy hatrany dia hidirantsika ireo vaovao isan'ny nisongadina tamin'ity andro an'ity eo andalam-piketrehanana ny fiara-miasa eo amin'ny orinasa Jovena amin'izao fotoana ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo mikasika ny fitrandrana herinaratra avy amin'ny rian-drano any Volobe ao anatin'ny faritra Antsinanana. Nisy moa ny fiaraha-midinika teny anivo ny tranoben'ny ministera ampandrinomby androany izay tateriny Andry Lalaina, Andriamasy Dolfa Rakotsinaina amintsika ato anatin'ity fanadihadiana ity. Nokasainy ho tanterana androany ny fifanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny fanjakana malagasy nosoloa ministerina angovo sy akoranafo tena sy ny orinasa Jovena. Fiara-miasa ao amin'ny fitrandrana herinaratra any amin'ny rian-drano ny Volobe. Tsy tontosa nefa izany satria raha araka ny vaovao re tena mpandrenomby atoandro io dia nisy teboka vitsivitsy tsy ny fanarany rotonta ny tosy somary lavalava noho izany ny dinidinika. Arak'ilay plan de développement à moindre coût zay ho avadika atsoatsy amin'izay document gouvernemental satria ny PDMC dia ny arahana tamin'ny Banque mondiale ihany fa ny bailleur hafa zany zay miaraka amin'ny fanjakana malagasy dia mendrandra le atao hoe document mpanjakana hoe MPDMC na master plan pour le développement à moindre coût zay koa zany ny anarany dia tovy aminy moa ny zavatra atao anatiny fa mety misy barrage zay eritreretin'ny fanjakana amahana olana amina toerana zay tsy voafaritry ny PDMC iny satria ny PDMC dia tamin'ireo lay ataontsika hoe grand axe amin'izao fotoana no tena nametrahana an'izay fanadihadiana zay zany koa tsy miteny hoe tsy nijerena ny tanikafa fa ireo grand axe misy an'ny hoe réseau interconnecté Antananarivo, réseau Tamatavy zay akambana amin'ny alalan'ilay fitarihana Tarby avy any Tomasina mandeha makatỳ Antananarivo. Na izany dia nampanantena misy ny angovo sy akoranafo fa anomboka amin'ny taona ho avy io ny asa fitrandrana herinaratra amin'ny Volobe. Ary izana ovitany amin'ny alohan'ny volana Jona 2024 ny fanaram-piara-miasa amin'izay vonona anao izany. Herinaratra manodidina ny 20 megawatt no azo amin'izany ka ho ampiasaina manerana nosy. Fa azoko fanontaniana hoe makaiza zany ireny zavatra ireny hoe lasa ny jirama sa tsy lasa ny jirama rehefa tapitra le concession ny farany dia lasa ny fanjakana reny dia ny fanjakana manao concession amin'ny jirama indray rehefa avy eo raha mbola jirama moa zany la acheteur central foana amin'izay fotoana izay dia zay ny fipetrany tsy maintsy efa ny jirama reny rehefa afaka ny fahavitany durée de concession fa raha ny an'jirama no sy ny fanjakana manao dia reny an'jirama. Ankoatra ny Volobe raha araka nambara amin'ny ny angovo sy akoranafo hatrany dia mbola isy maro ireo tetika asa ananganana fototrafitra toha-drano amokatra herinaratra zay analany tsy fampinerana reto amintsika ka ampitombo ireo olona sy tokantrano hisitraka izany.
fandro sisa isaina dia migadona ny fetiny Noely. Misy amin'ireo mpianatra eto Andrenivohitra ary no misafidy ny izara hafaliana amin'ireo ankizy sahirany isany azo tombony amin'izany ny ankizy 4 hatramin'ny 10 taona mananika ny 500 avy amin'ny antetezana voany sy andotam-penaka faharoa raha mpitso kosa ny fotoana anatanteran'izy ireo izay etsika izay mizara hafaliana moa no nampitondraina ny anaran'ny etsika ary mitondra ny fanampana zavana mikasika izany ity tompon'andraikitra iray ity. Tsy tokony hononina irery ny tanora fa tokony anampy manodidina anazy. Reo ankizy ireo futur leader ou dirigeant reo rehefa orinao dia amin'izao fotoana izao izy dia efa formena ao anatin'izay asa sosialy izay satria na manana karena be toy ny izy na manana orinasa be toy ny izy na manana toerana avo be toy ny izy rehefa tsy mahay mijery ny manodidina azy dia namany olona tsy tafita ihany. Any ivelany dia isan'ny mitana ny sainy rehetra ihany koa ny fifidiana izay tokony ho tanterahana tany Congo. Na emtra amin'ny fahatelopolo volana Desambra ho avy izao indray ny fifidianana ao RDC efa fanotelina amin'io izany izao no nanamorana ny fifidianana ao an-toerana Sorena ary tesitra mandroan'izany no ireo mponina ka nanatanteraka fanankanandalana vokatra izay nefa dia olona 5 no voasambotra. Na emtra afaka 7 andro indray ny fifidianana izay tokony andimby ny Flou Joseph Kabila ao RDC amin'izao fotoana. Efa fanotelina izao no nanemorana izay fifidianana izay. Raha ny vaovao ofisialy dia ny fahamaizana an-tranga tao Kinshasa izay nanimby ireo fitaovana ampiasaina amin'ny fifidianana ny 13 Desambra lasa teo no nahatonga izay fiemorana izay. Leo ary tesitra no izay fiemorana ny fifidianana tsy misy fiafarana izay nefa ireo mponina ao RDC ka mitaky ny anatanterahana ny fifidianana. Nambariny ity mpanao fihetsiketsehana iray ity fa mpanao didijadona raha ny Flou Kabila ka tsy anatanteraka fifidianana izany. On vous a laissé 2 ans et vous... Efa nomena roa taona izy no manana ny fifidianana saingy tsy vitany. Izao indray mbola mangataka herinandro natanterahana izany. Tsy menaiky izany izahay amin'ny alahady ny fifidianana izay nifantatray. Hoy kosa ity mpanao fihetsiketsehana iray ity. Ny afara tamin'ny fanakanandalana sy ny fidinana andalambe mihitsy izay fihetsiketsehana nataon'ireo mponina teto RDC izay. Vokany olona 5 no voasambotra. Ny fahatelopolo volana Desambra izao araka izany no anatanterahana ny fifidianana. Tsy ahivina fa efa tokony ny farana tamin'ny 20 Desambra 2024 ny fotoam-piasan'ny Flou Joseph Kabila. Saingy voaterina emtrindroa taona nefa ny fifidianana noho ny tsy fampin'ny enti-manana ao amin'izany ary teo ihany koa ny olana teo amin'ny fandraiketana ny lisam-pifidianana tao amin'ny tanànany Kazai. Ankoatr'ireo mponina, Sorena no izay fiemorana ny fifidianana izay ihany koa ny avy amin'ny antoko-panohitra. Izay aloha ny vaovao isan'ny nisongadina tamin'ity andro ity ireto kosa no mety ho arahanao anatin'ny tapany faharoa ato anatin'ny logité hatrany. Ny bantoerana atao anatin'ny zanam-pandarana hoaiza ho any anio ny tontolon'ny mozika. Anatin'ny hafakely kosa indray kambana amin'ny raha vavy lasa kambana amin'ny raha lahy no entina amintsika ao anatin'ny insolite. Mialohan'ny anarahantsika ireny zanam-pandarana roa ireny dia anaraka dokavarotra fanadihadiana makasika ny charbon isika eo ihany koa ny tolotra izay omeny Kaza Transment sy ny Verovero ary ny Gicom izay ho arahantsika mitambatra. Mandreraka taimenaka rehetrarehetra ihany. Madio, mateza ary mora ampiasaina ity charbon iray ity. Charbon mbony no fiantso azy. Vita amin'ny alalan'ny vovoka charbon izy ary tetikady iray entina miaro ny tontolo iainana. Araka ny hitantsika mantsy dia tsy misy setroka ity charbon ity. Ny charbon mbony zany charbon vita malagasy ary mampiavaka anazy indrindra dia mifanana ny ta hafanana na le ataontsika hoe pouvoir calorifique ambony dia ambony indrindra raha ampitaina amin'ny charbon tsotra fampiasa andavanandro na ny afokitay. Ny orinasa FBC moa zany mamokatra ny charbon bois ary fitsinjovana ny tontolo iainana indrindra ny tena fototra iorenana. Misy karazany maro atao ity charbon bois ity ho an'ny ao an-tokantrano ary ihany koa ho an'ireo orinasa. Isan'ireo efa nahita tombontsoa amin'ny fampiasan'ny charbon bois ity mpahandro sakafo matianina ity. Ohatranay zany moa matianina amin'ny fikarakarana sakafo
dia tena mahita tombony be dia be amin'ny fampiasana charbon bois satria izany fikarakarana sakafo izany tena atao hoe zava-masina zavatra miditra any anatin'ny olona important be zany resaka fahadiovana zay aloha zany avantage ngeza be amin'ny fampiasana charbon bois efa mbolana maromaro zay nampiasana izy ity fa mahita mihitsy hoe pratika be izy amin'ny asanay eo ihany koa tanjaky ny hafanan'ny afo zay aterany mihoatra amin'izay efa nampiasaina tany aloha samy manana ny faharetany ireo karazana charbon bois ireo ny farany kely indrindra dia maritra adiny roa ary hatramin'ny adiny 8 anoany manomboka amin'ny sarany 800 ariary ny azona ny charbon bois tsotra zany fampiasana charbon bois ohatra mampiasa charbon rehetra ihany arehatra fandrehatra rehefa mahazo rehatra tsara fandrehatra dia apetraka moramora eo amboniny le charbon misy karazany efatra le izy misy antony ohatrany fleur tony misy kely tony le maritra mihoatra ny adiny roa 700 ariary fotsiny zany hoe mavita vary sy laoka dia misy antony mitovy aminy fa le bebe zany hoe maritra plus de 4 heures le izy 250 dia tondray le cuba kely mandeha amin'ny kilo indray izy tony 550 ariary monja ny kilao mavita indrona intelo fatany eo izy dia ny 3 kilo 4 ariary tsy misy fiantraikany amin'ny fahasalamana velively ny fampiasany charbon bois ary azo atao an-trano tsara eny amin'ireo tranombarotra lehibe sy any amin'ny tsena mahazatra dia ahitany charbon bois izay linany iara-iasa amin'izy ireo ihany koa dia afaka mifampiresaka amin'ny page Facebook ny charbon bois tonga zohitra amin'ny kaza agencement ety akohondrano ety ampitany galanano ahitanao any tsy orinasa iray lehibe afaka mandray an-tanana tsara ny fikarakarana ireo fitaovana rehetra ao atokantranonao na ihany koa ao amin'ny birao damarana androsavetrany orinasa zato isanjato malagasy ny kaza agencement manao ny aménagement na villa na appartement na toeram-piasana birao banky toeram-pivarotana ary kalitao tsara sy raitra na trano vao ahorina io na rénovation fotsiny na meuble na anao plan fotsiny dia afaka raisin'ny kaza agencement an-tanana avokoa arak'izao hitantsika izao dia manao ny décoration intérieure ny kaza agencement manao izy ireo ny placo décoratif ny plafond mur ny peinture ny carrelage sy ireo maro hafa manao ny architecture ihany koa ny kaza agencement arak'izao hitantsika izao hatrany manao ihany koa izy ireo ny construction na bâtiment ny appartement ny villa sy ny hangar ary ireo maro hafa ary ny farany izay tsy adino dia manao ny immobilier conseil izy ireo zany hoe mivarotra mividy ary manao ny lotissement azo antoka fa miaina ny fahasahirananao ary ny fotoana lany indrindra amin'ny fitadiavana mpanao trano anatotosany asa satria azonao ankinina tanteraka amin'ny kaza agencement ny fanamboarana na ny famitana ny trano iray manontolo aingana sy tsara kalitao ihany koa raha ampitana amin'ny hafa ary efa afaka mifaninana amin'ny any ivelany anisany mampiavaka ny kaza agencement ihany koa ny porte isoplane mavita zato izy ireo ao anatiny 7 andro ary dia tena miavaka tokoa ary mafia mihoatra amin'ireo izay importé fa raha manana trano na tany tianao amidy na ahofa ihany koa ianao dia afaka manantona ny kaza agencement ohatran'izay koa raha mitady trano na tany hofidiana na hofaina ianao azo antoka fa hanampy anao ny kaza agencement anatanteraka izany fikasanao izany amin'ny taona 2024 iny dia isin'ny appartement azo hofaina izay ataon'ny kaza agencement amin'ireto toerana ireto bypass malaza tanjombato ary Andoharano fotsy ho anao izay dia anao famandria-toerana mamila fanazavana fanampiny dia manasanao hitsidika ny showroom anay aty akorondrano immeuble sakana en face ny station Galana na mandefa email amin'ny alalany ito adresse mipetraka eto ambanito mariana kosa nefa fa misokatra ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma amin'ny 8 ora sasany maraina ka hatramin'ny 4 ora sasany hariva ny kaza agencement ny sabosy kosa dia tapany maraina zany hoe amin'ny 8 ora sasany maraina ka hatramin'ny 12 ora sasany atoandro mariana fa ny asa rehetra atao eto amin'ny kaza agencement dia misy tolotra isan-karazany mifanaraka amin'ny fahefan'ny vidiny tsirairay ary azo isafidianana tsy lafo araka ny fiheveran'ny rehetra ihany koa fa mety ho an'ny fahefan'ny olona rehetra mba hanomezana fahafapo amin'ny mpanjifa amin'izao fankalazana ny fety Noely izao
fianambidy hatramin'ny 10 isan-jato no atolotry ny verovero ho ankojakoza fikarakarana tarehy manankery io tolotra io ny sabotsy sy alahady ho avy izao. Amizao fety zao zao ny maquillage manao maquillage atao amin'ny verovero dia 20 000 ariary monja dia efa afitanao andreny hitantsika amin'ny sary sy amin'ny réseaux sociaux rehetrarehetra ireny. Ankoatr'izay moa zany nahafantarana ny verovero dia ny tissage vrai cheveux dia izay koa dia efa misy arrivage maro dia maro izy io arrivage natokana ho an'ny noely sy amin'izao farany taona izao hitantsika fa misy ekipa vaovao ato amin'ny verovero indrindra eo amin'ny resaka fanaovana make-up dia efa naka olona efa tena maty anina amin'izany mihitsy izay ho fanomezana fafapoa ho an'ny mpanjifa satria andro fety efa rahantsika malala fa tena zava-dehibe ho an'ny tovavy indrindra dia naka ekipa professionnel amin'izay izahay mba tena hoe hanomezana fafapoa anareo. No hitarina ho adiny 12 isan'andro ihany koa ny ora fisokavana ka amin'ny 9 ora sasany maraina dia efa mivoany rehetra ny varavarana ny andavanandro raha ny 7 ora sasany kosa ny andro ny alahady. Isan'ny mampiavaka ity tolotra ity ihany koa fampiasana mpikarakara matianina ho an'ny robe misafidy ny anao taovolo sy tarehy mandritra io vanim-potoana voalaza io hatrany. Raha tonga ato amin'ny verovero ianao ho an'ny fetin'ny noely sy ny farantaona dia ho afapo tanteraka ary tsy avoakana ianto ianao raha tsy afapo satria efa manana ekipa manokana mihitsy izahay. Eo ihany koa ireo olona izay misalasala hoe za mba te hanao an'izany volo zany na te hanao tarehy fa tsy haiko hoe inona ny mety amiko dia efa misy olona maty anina amin'izany ato aminay afaka manoro anao dia manoro hevitra hoe raha ohatra izao no tarehanao dia volo ohatranao na ny mety aminao, raha ohatra izao no couleur napohanao dia ohatranao na ny maquillage mety aminao. Amin'ny ora fisakafoanana ary nareo no tonga aty dia misy mandray foana ato dia manome fotoananareo izahay ny verovero Antanimena 100 mètres miala amin'ny église catholique dia Andravoahangy ambony eo akaikin'ny pharmacie Mavoky. Natao an'olon-drehetra ny verovero ary nohezana ho mirary dia mirary tokoa ny tolotra. Koa manasa ny reratsy akanavaka ny tranombarotra mba ho tonga hitsidika na iantso ny lara-pifandraisana amin'ny fotoana rehetra fa azo fahafahapo tokoa. Isan'ireo mandray anjara amin'ny braderie fa manana ny feton'ny noely ety Mahamasina amin'izao fotoana izao ny tranombarotra Gicom. Fianambidy miavaka anao tolotra mandritra ity hetsika ity na ety an-toerana na eny amin'ny botika rehetra mahazatra. Misy ihany koa fanomezana cadeau an'ireo rehetra izay manjifa manokana ny telefônina sy tablety hatramin'ny alatsinainy fa 24 volana Desambra ho avy izao. 10 000 ariary ny carte mémoire 8 gigabyte ety amintsika 8 gigabyte classe 10 izy io 10 000 ariary fotsiny. Ny écouteur dia 5 000 ariary fotsiny koa ety zany hoe misy karazana entana maro hafa koa ety toy ny tablety zay tablety maro isan-karazany meko ohatra amin'izany nareo ny Alcatel OT 9024 275 000 ariary efa 2 giga de RAM izy io 16 giga mémoire interne Android 7. Eo ihany koa ny Alcatel Pixel 3 8 pouces 360 000 ariary 1 giga de RAM 8 giga interne Android 6. Raha mividy telefôny iray ianao dia mahazo an'ity kit Bluetooth anankiray manamora ny fiainantsika mihitsy ty kit Bluetooth ty satria afaka hoentina izy ty rehefa mampiasa reny fitaovam-pitaterana reny toy ny moto ny fiarakodia sy ny sisa. Tsy diso anjara ihany koa nefa nareo izay manantona botika satria dia misy ihany koa ny fihenam-bidy any amin'ireny toerana ireny zao akatoky ny Christmas zao ny tolotra dia maharitra mandrapahatapitra ny grande braderie de Madagascar zany amin'ny alatsinainy 24 Desambra izy ty vao farana amin'izay koa no farana ny tolotra. Stand numéro 372 no ahitana Gicom ety amin'ny braderie Mahamasina. Koa manentana ny tsirairay mpiandraikitra mba hitsidika azy ireo na ety an-toerana na eny amin'ireo botika rehetra fa samy ho afa-po amin'ny tolotra avokoa.